Inona ty ataon'ny ffkm ty? Ah! Za mitafaresaka tamin'ny ministre d'Etat, Maître Hanitra Razafimanantsoa, hoe fananina no lasa mihazakazaka be le concertation nationale. Ah, dia namena fahefana feno ny ffkm, ffkm tsy institution. Aleo hazava ny resaka. Ny ffkm autorité morale. Tsa misy manao hoe tsa mety ny ffkm handamina ny raharaha politika Madagasikara. Tsa zay ro fandehan'ny raha fa hoe ny ffkm kosa tsa institution. Ny concertation nationale dia institution ro manao azy. Miainga amin'ny ministère ny refondation. Zay a ro manao ny concertation nationale. Zany concertation nationale zany tsa kilalaon-jaza. Zany tsa raharaham-piangonana ka hoe atao isak'alahady de vita. Non. Ny concertation nationale dia hiantoka ny fiainam-pirenena manontolo ao ari mandritra sy ao aorianan'ny tetezamita. Tsy izay ny atao hoe manao politika. Ary anareo tsy mahay politika. Fa ray aman-dreny am-panahy anareo a. Hitaraina anareo se misy raha marary ny kilonga. Dikany a. Tsisy an'izany hoe fahefana feno omena ny ffkm mandrindra ny concertation nationale zany. Tsy mety zany. Ny fanjakana ihany mandamina an'io. Ny fanjakana no mandrindra ny concertation nationale misy ministère refondation ao. Fa tsy any ffkm ro baiko an'io. Hoe ny ffkm tompony dia ka izy no handidy hoe ah ianona tsy maintsy atao eto. Oh. Mba antsoa avy any moa Andry Rajoelina jerevantsika azy. Fa zay le fandemen-tsaina zay le hoe ah ffkm namena fahefana feno de tampoka vao mahazo fahefana ny ffkm de Andry Rajoelina no antsoiny voalohany ataony avy any ah ho avy Andry Rajoelina. Ah mba ampiavio moa. Ahahaha politika ty. Azafady aminareo sefip fa ty politika ty. Agnairy mpanao politika fa tsy anareo. Anareo fiangonana. Momba ny resaka fivoriana concertation nationale, za zany an mahita mba elana amin'ny likilikim-po eto Madagasikara, tena teny tsotra ity an, alao co-organisateur an'io concertation nationale io an ny ffkm, fiangonana zandriny an, ny silamo an, ny ray aman-dreny ara-drazana sy ny athée tsy fantatro ihany koa izay athée, alao co-organisateur fa tsy ny ffkm irery no organisateur, manimba zavatra be nge le izy e, manjara misy inona zany hoe misy pentina le izy hoe satria ve ny président kristiana, satria ve ny ny ministre d'Etat any fondation kristiana dia ataon'ny kristiana daholo izy, ohatran'ny sanatria an! Kristianina izao miteny aminareo izao fa le izy kosa dia izao hoe alao a associer-nao daholo fa tsisy vetaveta kosa aloha fa mba fidiny e! hoe reto reto misy fiangonana zandriny hoa mba tsy hitenenako hoe aiza izao ny adventiste zany ange fiangonana ngeza be zany e! fa rehefa ohatra izy tsy hanao an'le izy dia ajanona alao izy hijanona farany Momba an'ireto le olona misosososo sy ohatra vilany tsy marefo ireto, iny aloha tamin'ny voalohany an, tsy hidilika eto, fa amin'ny manaraka atao zao ny isany hoe zao ny isan'ny maka aty, antsaina makany izy fa ny isan'ny tsotra ferana. Ka henjana be koa le vilany tsy marefosa le Aka zay isan'ny hoe nesano a tao anatin'iny hoe aa nahazo fanasana ny filohanay a de indreto izahay misolo tena azy a De manahirana be le izy ary zareo Efa mitondra tenin'ny governemanta nanao fanehoan-kevitra ny ary alohan'iny ny Gasikara Fenosoa nilaza ny amin'ny hoe tsy tsy avy aminay ny zavatra nitranga ohatra. Na izany na tsy izany mila mandamina ny seraserany ihany koa ny eo anivon'ny ireo hoe rafitra samihafa na ny ffkm na ny fiadidian'ny fanavaozana satria na tiana na tsy tiana misy ihany koa ireo lesoka. Izay aloha andraisana lesona ny tsy mety e. ahafahana manatsara mba tsy hisian'ny ahiahy. Dia iny marina ary mitombina iny fanehoan-kevitry ny olom-pirenena raha iny hoe tena sokafy ilay izy a, dia mba ny hevitry ny maro koa anie mahataka-davitra e. Hoe Ary iza misy ilay olona olom-pirenena nanisy a? mila voasolo tena samihafa ao. Ao miarahaba. Allo. Eny tompoko. Salama tompoko. Miarahaba e. Salama e. De izy a, zavatra raha dinihana daholo ange. Na ohatranareo tia tanindrazana aloha dia nanaraka tsara ny tolona. Jereo daholo an, hevitra teny an, an'iny ity tany Antsonjombe, iray izay aloha. Nisy olona anankiray tao tsy nety nanao sonia. Dia tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna koa dia hevitra azy. Efa nanolotra olona ny tim, Marc Ravalomanana, dia mbola nisy député anankiray nanolotra ny vadiny, roa izay. Ka izay no teneniko anao hoe manantena inona isika? Aza manantena an'i Paoly eo. Misaotra betsaka tompoko. Andao aleo handray antso anankiray tsika ary dia miditra amin'ireo fiaraha-miasa samihafa avy eo. Mbola tsy ao? Ay, tonga dia tsy maninona fa afaka tonga dia mandray manao ny ireo dokam-barotra reto tsika i Sam, aorianan'izay tsika dia handray ny tapany farany. Miarahaba Miarahaba e, tonga soa. Miarahaba ny mpihaino rehetra sy sy ny teknisiana rehetra koa. Araka ny efa niangamba teny kely mihoatra ny zavatra nitranga tamin'ilay resabe momba ny concertation. Efa noteneniko teto ihany ilay izy an, tena manana olana be mihitsy izany an, ny fitondrana angalam-panjakana amin'izao fotoana izao an, amin'ny resaka serasera izany hoe betsaka ny zavatra tokony nazavaina, betsaka tokony resahana dia tsy natao ilay izy, tsy napetraka ilay izy an, dia niafarany lasa pompier. Pompier izany ny ffkm, communication pompier ny PRRM amin'ny communication. Lasa pompier daholo dia misehatra eny amin'ny tambajotra daholo ny olona rehetra rehetra manan-kolazaina. Vao miany ny sarotra ny toe-draharaha. Dia soso-kevitra mbola tanako ny hevitro hoe mila mametraka pool ana communicant, communication, pool de communication henjana. Tena henjana, misy mahay histoire, misy be dia be, tsy voatery journaliste mihitsy izany no mameno an'izany pool izany. Mila mahay politika ao, mila manan-traikefa ao, mila zokiolona ao, mila retraretra, fa io pool io manapaka hoe izao ny communication avoaka miankina amin'izay teti teti-panorona entin'ny fanjakana. Dia izay ve no miandro fa dia misaotra ny mpihaino, misaotra ny Top Radio. Ankasitraka anao. Ankasitrahana ianao nitondra izay soso-kevitra izay, izay tokoa mila fahaiza-manao sy fanatsarana bebe kokoa eo anatrehan'ny toe-javatra, izany hoe sao ny lasa hoe mikorotandrotana sy mifamahofaho dia mila an'izay hoe matihanina izay mba hisiana oe raisina ary ny antso misy toromarika eo ny namana. Miarahaba. Miarahaba tompoko. Miarahaba e! Tonga soa. Allô? Eny tompoko. Miarahaba. Ya, samy maro verina kely rangaha. Mahakasika an'le Mila Vonjy Philobert le mitonona ho mpanohitra. Ry zalahy reo ve ny manana récépissé mazava amin'ny maha mpanohatra azy no mahatonga azy miteny hoe mpanohatra an'io fitondrana io amin'izao fotoana sa dia misora-tena ho mpanohatra fotsiny? Raha araka ny lalàna mantsy dia tsy manara-dalàna izy raha izay. Misora-tena ho mpanohatra izay fotsiny. Ka efa misoratra mazava any amin'ny minisiteran'ny Ady-tany ve ireo? Fanontaniana iray izay. Faharoa, antoko politika inona no mampanohatra azy na vondrona politika inona? Ny Mapar satria raha ohatra ange antoko politika izany tokony mazava tsara hoe tgv izy. Mapar antoko politika. Raha ny fahalalako tsy antoko politika fa vondrona fotsiny natao ho fandaniana an'i Andry Rajoelina tamin'ny fotoan'androny. Dikan'izay tsy manan-kery ny mampanohatra azy fa miteniteny foana fotsiny izy. Ny concertation nationale tokony tsy ilana mpanohitra fa ilaina olona madio na mapar ary izy ka madio. Na tonga ao ary izy hevitra ny ilaina tsy maninona raha hevitra izay fa raha ohatra kosa izy mapara maloto voasaringorindrika amin'ny zavatra maro samihafa tonga dia esoriny eo ambaravarana tsy ampidiriny. Misaotra tompoko. Hevitra avokoa izany. Ary azo raisina tsara. Mahatsapa ho manana adidy aman'andraikitra ny olom-pirenena eo anatrehan'ilay zava-misy. Zava-dehibe ny fanehoan-kevitra sy ny fanairana maro samihafa. Ao, raisina ary ny antso satria efa misy mandodom-baravarana hoy ny namana. Ao, eny tompoko ô. Miarahaba ô. Miarahaba Top Radio. Miarahaba Salama e. Anao. Miarahaba tompoko. Miarahaba ô. Efa tafiditra miarahaba. Eh. Ah, arahabaina daholo ny mpihaino Top Radio rehetra. Ah, ny ahy zany ny hevitro zany ah, maika loatra zany le concertation nationale io. Ah, iny tsy haiko hoe iza no tena manome hodin'akondro amin'ny président mamaika an'io fa ny zava-dehibe amin'ny vahoaka aloha zany zao dia le hoe fanovana. Dia le fanovana zany zany tokony miainga avy any amin'ny ministera sy na any amin'ny EPIC sy ny sampana rehetra eto. Miova daholo zany DG miakatra. Zao be da be ny DG mbola be style mainty tsy novaina tsy natao inona nefa ireny a tsarovy tsara fa matoa ireny tafapetraka tao amin'ny place ny an de i Andry Rajoelina ny mi-proposer an'ireny de Ravatomanga mi-dispose donc zany ny olona miakatra eo miakatra tsy maintsy mivavaka tamin'i Andry Rajoelina sy Ravatomanga daholo ka mila miala tsotra zany ao anatin'ny deux mois tokony zay aloha mission fa tsy maika amin'io concertation io maika loatra io amizay hitan'ny vahoaka le nitolona hoe niova marina zay vao vonona ny olona hanao an'io amizay. Fa sao mbola be da be ny BG mizesta hoe zay nge efa niova e! Zay nge efa aminany mamatsy vola gauche droite an'ireo ve tazomina? Zay zany aza no mba hevitro. Malahelo amin'ny président Michael mahitsy aho. Zay misy mamehy peau de banane anazy eo. Misaotra tompoko. Henjana izany. Zay fomba fijery avokoa ireny an. Maika. Eo dia mety misy zavatra ny Fa fa fotsiny ry Toky hoe alohan'ny hirosoana amin'ny fanovana ve tsy tokony hisy ilay fikaonandoha ve sa hoe ny aoriana raha izay hevitra izay olona izay no hoe ho resahana? Ny anah zao raha ohatranah dia mokondoha ny ilaina, ny kokoatra loha fa ny fikaonandoha zany iny nge marina zany e satria ny hevitra avy any am rehetra nge no avotra Ka zay mantsy tsy afaka hanova tsika aloha raha tsy voaray daholo ny hevitra sy ny hetahetany rehetra dia ahoana moa ny ahafahana hoe mitondra fanovana raha tsy misy hevitra avy any amin'ny vahoaka? Ny mpitondra ihany koa efa nanetry tena hoe ahitsio aho, atoroy aho amin'izay zavatra mety tsy mety ataoko. Andao aloha ho raisintsika ity antso ity sao dia mahavaly an'izay ihany koa. Miarahaba tompoko ô! Miarahaba tompoko ô! Salama e! Tonga soa! Miarahaba anareo Antokadoly, miarahaba ny Malagasy feno teny. Ndao a! Voalohany izao dia hoe resak'iny conférence any EMCC iny. Ny izy an, ataoko ohatran'ny hoe matoa ny olona tsy tonga tamin'ny zavatra fanokafana tamin'ireny, misy antony. Ny antony aloha anankiray dia resaka hoe le olona na nasaina ho tonga mihitsy an, tsy vonona satria le zavatra ho avy ho resahana tsy masaka ara-potokevitra aloha. Le foto-kevitra hitsanganana tsy mbola mazava nefa le conférence alefa ihany. Zany hoe dikan'izany zany le zavatra tokony hodinihana sy tapahana tena mbola mazava manjavozavo ny tena marina. Ny olona nasaina koa olona tsy olona tokony hifandinika sy olona zavatra mba hoe miatrika an'le tokona miatrika an'le zavatra niseho. Zay zany anankiray. De anankiray koa ny olona le vahoaka malagasy mihitsy no tokony ho tairina amin'ny zavatra ohatran'io. De araka ny iza moa izy teo na misy tadidiko izy hoe atomboka any amin'ny fokontany le izy. Raha matomboka any fokontany an, tokony misy zavatra mipetrapetraka zany alohan'ny hanombohana an'le conférence aloha e. Raha misy fanombohana aloha tokony mipetraka hoe zao zany lahy kely zavatra ho atao mandritra an'le conférence mandritra ny enim-bolana. Zay zany tokony ho apetraka. Fa fahatelo, resaka an'le conférence ihany, ny tokony ho jerena zany hoe hatraiza ka hatraiza ny zavatra ho atao an, inona ny zavatra tena ilaina. De tena hoe ampitaina daholo mihitsy le olona rehetra rehetra zany, zay zany tena ampirisiko le hoe fampanana anjara ny be sy ny maro, efa io hatramin'izay. Apetraka mihitsy ny tsara tena atao le conférence isaky ny isaky ny. Ohatra hoe ao anatin'ny resaka fitaterana izao dia ny momba ny fitaterana mihitsy no resahana. Ilaina indray ny resaka hoe resaka ara-bola. Mipetraka ara-tsokajy ohatran'izay dia mipetraka ilay conférence satria maro dia maro ilay zavatra olana mipetraka ato anatin'ity firenentsika ity ka tokony hapetraka izany izay hoe ataovy ara-tsokajy mihitsy fa tsy voatery fotsiny hoe isam-paritra hoe any any nefa raha vao mbola tsy vanona dia eo foana ny olana mipetraka daholo izany. Hum, zay ny fanehoan-keviny. Ao raisina ny azy ary efa misy manonona ankasitrahana izay fanehoan-kevitra izay tena hoe zava-dehibe. Miarahaba. Tapaka. Raha tsisy niantso vonona hozy izy ny tompon'andraikitra moa zany. Anisan'ny hoe vaovao mivoaka ato amin'ny pejy ny 102 teboka valo ihany koa amin'ny tambazotran-tserasera ny hoe misy ny fanadihadiana atao ny parlemanta frantsay mikasika ny fialana an-tsokosoko nataon'ny filoha Andry Rajoelina teo aloha niala tao amin'ny Sainte Marie nankany amin'ny Nosy La Réunion. Ho avy eto, hoe ho avy eto Madagasikara izany ny solombavambahoaka frantsay i Sabrina Sebali ho avy hanao an'izay fanadihadiana sy hoe famakafakana izay hoe inona tokoa no tena zavatra nisy marina dia ho endrasantsika izany ry Toky Rafalimanana sy Dany ry Sam no mitohy an'izay hoe manaona sy manaona satria anisan'izany izao dia efa hoe Ilaina ihany koa mahazo valiny mahafa-po avy amin'izany. Efa misy antso tafiditra dia alao raisina. Miarahaba e. Miarahaba e. Salama tompoko. Eo Tonga soa miarahaba. e. Salama e. Allo. Efa tafiditra ianao miarahaba, afaka miteny avy hatrany. Ia, hitanareo moa ny tolona taloha tamin'ny quarante-sept sy ny taloha nisy padesm. Fantatrinareo moa izany padesm? Ao an mbola misy padesm ao. Fa n'inon'inona ho ataontsika eo an, raha mbola misy padesm aza manantena n'inon'inona eo. Fa fihetsiketsika teo koa ange ny fikaraman'ny mpanao politika e. Mahay makatsy izy dia mahay makaroa an, dia ny vola mitambana izy ary an, miverina taraiky eo an, izy manankarena, ohatrohatran'izay ilay izy. Zavatra porofo an, efa nanomboka tamin'ny hetsika fotsy ireny dia efa tazana ny porofo. Niala tany an'ilay, hitanao ilay député tsy nety nanao sonia, etsy Soavaly teo tsy nety nanao izy. Tamin'ilay fifidianana ben'ny tanàna. Eritrereto fa ny filohan'ny antokonao izao mandrotsaka ny lehiben'ny tanàna dia toa Ampitatafika e! Efa avy eo ianao mandrotsaka ny vadinao indray. Dia tamin'ilay tolona teo amin'ny 25 septembre teo, nisy anankiray niteny hoe any 5000 vao manomboka ilay fihaonana ao Ambohijatovo. Nareo mpanao gazety fantaro tsara hoe iza no nanao an'izay fitenenana izay. Olona malaza be izy izao an! Tsy dia diniho an'izay fa ireo olona teneniko anankitelo ireo malaza be. Dia inona no antenenareo an'izay? Aza manantena n'inon'inona. Fa manaova ny tsara fotsiny an! Ny le Praiministre tamin'ny andron'ny deuxième république samy mandeha samy mitady fa tsy mpanao politique gasy tady eo. Hum. Samy mandeha samy mitady ein. Manatona daholo zany mbola ao raha mbola ao. Fanamarihana politika iny an, fomba fijery hafa anankiray ihany koa manodidina ny raharaham-pirenena ny rehetra no afaka mandinika sy mamakafaka hoe manahoana sy manahoana tokoa ny fipetrak'ireny zavatra ireny. Ao raisina ny antso manaraka. Miarahaba tompoko. Allo, miverina kely an. Marina mihitsy ilay ilay olona teo hoe ve ny fanokafana aloha fivavahana io tsy maninona mahazo tonga atao daholo na ry vinanto tsy marefo osa ary. Fa amin'ity kosa rehefa atao ilay dinika raha olona iray ve no namena be akaiky hoe nahazo fanasana Andriamatoa Andry Rajoelina. Fa raha mahazo fanasana amin'ny mariazy ve ka amin'ny anarana izy mivady ny Monsieur le Mila Bonisy Flobert. Dia hoentinao mbamin'ny akoho mikotrika mankany amin'ilay fanasana? Ohatran'ny tsy mety izany an! Nareo mianakavy ve no any amin'ilay fanasana daholo nefa olona roa no voasoratra ao? Tokony izay mihitsy ilay izy e! Roahy eny amin'ny varavaran'ny entana fa hoe ianao fa tsy mahalala tsy mahalala fomba. Dia ny olona mandeha midinika ao koa tokony ny olona mba olona vodiolon-kendry izany fiarahana midinika izany e! Fiarahana midinika aho eto an! Fa tsy fampihavanam-pirenena aloha. Fiarahana midinika hitondrana ny tondro anaovana tondrozotra. Mba ho olon-kendry, mba ho olona tsy mikarika tsy mitarika casserole fa tsy olona avy nangalatra ary nandeha ho entina tsentsena miaraha-midinika eo. Iza ny olona hifampidinika zany? Tsika anie omaly variana fa nisy olona nivoaka anie, Andriamatoa mpanao politika Patrick Raharimanana zao nivoaka satria tsy tiany ilay izy hoe olona namono olona avy eo izy niarahako midinika. Zay ilay izy, marina ny azy. Fa io tokony, io rôle anakiray tokony tsy nihazakazahana ihany. Fa na nafenina taty amin'ny fototra, ny olona mahalala ny ny toe-toe-toe-toe-batan'ny toe-toe-piainan'ny olona anie olona avy any amin'ny fokontany e! Tokony alefa avy any amin'ny fokontany masina dia nampiakarina izy io an, any no itondrana an'ilay olona mba olona tsy mitarika casserole. Fa raha io no alefa amin'izay, marina mafy hoe raha contre nangala-bato ireo, olona nangala-bato ve dia alefa mankany député amin'ny firaisana vao hoe fahefatra sa fahafiry ilay ilay anankiray iny ve nangala-bato dia andeha ho any ho iarahan'ny olona midinika any. Tsy mety izany. Fa zay ilay izy hoe mbola tsy tara izao a, alefaso mba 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 endraso amin'ny vavahady aloha le olona hoe roa nareo mivoasa dia roa. Zay ilay izy. Zay indray angamba no tiako tenenina eto tompoko. Mankasitraka ianao amin'izay fanehoan-kevitra sy fanamarihana izay. Izay tokoa misy an'ireny tranga sy toe-javatra omaly ireny moa izany an. Asa inona no fepetra sy ny hoe lamina sy zava-baovao entina hoe manatsara satria isika manamafy sy manipika foana hoe araka ilay fomba fiteny malagasy e, toko tapaka vilany mitongilana izay tsy mety harenina satria firenena iaraha-manana ity. Miarahaba. Miarahaba tompoko. Tonga soa ianao. Misaotra anao. Hono, za zany manana Fomba fijery mety tsy tena teo amin'ilay lohahevitra, za moa tsy naharaka hatramin'ny voalohany. Ndao fa tsy manenina. Fa za zany mahita ity zavatra iainantsika ity, tena tafahoatra be zany ilay hasarotam-piaro e! Zay mantsy izy io, satria ela nijaliana loatra ity. Ka any ka rehefa nisy an'ity fanavaozana ity an, dia mailomailo mifafy zany daholo. Dia zay zany tokony ohatra saro-piaro be zany daholo ny olona ka raha vao misy trangan'olona hitany hoe ity ohatra hoe poste technique no nataony tao amin'ny ministera.